Amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen. 9 andron'ny famindram-pon'Andriamanitra, andro fahatelo. Mivavaha isika ho an'ny kristiana rehetra. Hafatry ny Tompo, Ento eto amiko anio ny fanahin'ity hivavaka rehetra sy vontom-pinoana. Atsobohy ao amin'ny ranomaso-be an'ny famindram-poko izy. Nankahery ahy teny amin'ny Kalvery ireny fanahy ireny. Izy ireo no toy ny rano tetehan'ny fanalana alahelo eo anivon'ny ranomasin'ny fijaliana sy ny fahoriana. Ry Jesoa be famindram-po indrindra ô, nandrotsaka fahasoavana ho an'ny olona rehetra Ianao vao mirakitra ny famindram-ponao. Raiso ho ao amin'ny fonao be fiantrana ireo kristianina manara-dia Anao, ary aoka Ianao tsy hanosi-botanana azy ireo na oviana na oviana, noho ny fitiavana izay mampirehitra ny fonao ho an'ny Ray mandrakizay no angatahanay izany. Ry Ray mandrakizay ô, topazo maso feno antra ny fanahin'ny kristianina lovan'ny Zanakao, ary noho ny hasin'ny fijaliany dia omeo ny tso-dranonao izy ireo, ary tafio fiarovana mandrakariva, mba hitahirizany tsy ho very ny fitiavana sy ny haren'ny finoana masina, ary mba hiarahany amin'ny tafiky ny anjely sy ny olo-masina hidera ny famindram-ponao mandrakizay. Amen. Miala aina Ianao, ry Jesoa, fa ny aina dia nigororoana ho an'ny fanahy rehetra, ary ny ranomasin'ny famindram-ponao dia nisokatra ho an'izao tontolo izao. Ry loharanom-piainana, famindram-pon'Andriamanitra tsy takatry ny saina, rakovy izao tontolo izao, ary mitosà tanteraka aminay Ianao. Ny rano sy rà izay nigororoana avy amin'ny fon'i Jesoa, izay tonga famindram-po ho antsika. Matoky Anao izahay. Ny rano sy rà izay nigororoana avy amin'ny fon'i Jesoa, izay tonga famindram-po ho antsika. Matoky Anao izahay. Ny rano sy rà izay nigororoana avy amin'ny fon'i Jesoa, izay tonga famindram-po ho antsika. Matoky Anao izahay. Ry Ray mandrakizay ô, atolotro Anao ny vatana, ny rà, ny fanahy sy maha Andriamanitra ilay Zanaka malalanao, dia Jesoa Kristy Tomponay. Ho fanorenana ny fahotanay sy ny an'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Ry Ray mandrakizay ô, atolotro Anao ny vatana, ny rà, ny fanahy sy maha Andriamanitra ilay Zanaka malalanao, dia Jesoa Kristy Tomponay. Ho fanorenana ny fahotanay sy ny an'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Ry Ray mandrakizay ô, atolotro Anao ny vatana, ny rà, ny fanahy sy maha Andriamanitra ilay Zanaka malalanao, dia Jesoa Kristy Tomponay. Ho fanorenana ny fahotanay sy ny an'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Ry Ray mandrakizay ô, atolotro Anao ny vatana, ny rà, ny fanahy sy maha Andriamanitra ilay Zanaka malalanao, dia Jesoa Kristy Tomponay. Ho fanorenana ny fahotanay sy ny an'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Ry Ray mandrakizay ô, atolotro Anao ny vatana, ny rà, ny fanahy sy maha Andriamanitra ilay Zanaka malalanao, dia Jesoa Kristy Tomponay. Ho fanorenana ny fahotanay sy ny an'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Ry Ray mandrakizay, izay mpamindra fo tsy misy fetra ary feno fiantrana tsy mety lany, jereo amim-pitiavana izahay. Ary ampitomboy ny famindram-ponao aminay, mba tsy hamoy fo na ho kivy amin'ny andro sarotra, fa amim-pitokiana lehibe, mba hanaraka ny sitraponao masina izahay, izay fitiavana sy famindram-po mihitsy ihany koa. Ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.